Dinika savaranandro ve fa azo fantarina dieny izao ity androany ity no mety ho tohiny, mety ho tohiny. Io tsy hijanona raha tsy miala tanteraka avy ireo mpitondra eo an-toerana io dia ny teteza fanjakana ny président ny tetezamita, manaraka azy eo ny premier ministre, manaraka azy eo ny CST, ny CT, ny gouvernemanta, ny CENIT, ny HCC. Izay ny tanjona. Tsy mijanona aty raha tsy miala daholo ireo ary mipetraka ny tetezamita vaovao ary tsy hihoatra ny enim-bolana farafahabeny 18 volana fa tsy efa-taona hoatran'ny teo. Ino to anaranao feno? Prince Bibiasy Carlos, mpanjakan'i Zafitomana. Zao ny fanoratra azy e. Mpanjakan'i? Bibiasy Carlos. Zafitomana. Antanosy izany, Anosy.